Toy izao indray angamba ny teny zaraina izay omena antsika anio. Tsy irery ianao. Mety hoy ianao hoe irery aho, fa ny hafa manenjika ahy, olon'i Kristy. Araka ny voasoratra ao Ampantsaka voalohany toko faha-19 andininy faha-14 amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Dia hoy izy, Nafana dia nafana ny foko noho ny fitiavako an'i Jehovah Andriamanitry ny maro, fa ny zanak'Israely efa nahafoy ny fanekenao, ny alitaranao noravany, ary ny mpaminaninao novonoiny tamin'ny sabatra, ary izao dia izao irery ihany no sisa, nefa mbola mitady hahafaty ny aiko koa izy. Ny Tompo no mampahery anao. Fa misy hafa aman'arivony miray vina aminao. Araka ny voasoratra ao Mpanjaka voalohany toko faha-19 andininy faha-18 amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Nefa hamela 7000 ao amin'i Israely aho, dia ny lohalika rehetra izay tsy mandohalika tamin'i Bala sy ny vava rehetra izay tsy nanoroka azy. Aza kivy fa hanome namana vaovao tsy ampoizinao izy. Vavaka isika. Ray ô, zanakao aho ary misaotra Anao hanamarina izany eo amin'ny fiainako. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy velona avy any Nazareta. Amen. Mandra-pihaona tompoko.